Sy mankalaza manaranao masina izay Andriamanitra reo mbola mahatratra ity alady ity indray alady fahatelo amin'ny advento alady anambaranao ny sitraponao aminay indray sitraponao izay tsy afeninao ho an'ny zanakao malalanao fa ariarinao mba ho fantatra azahoanay ny fanerasena miara-miaina aminao tokoa ny Andriamanitra mangataka indrindranao zay mbola iasanao amponay amin'ny alalan'ny fanahinao masina ka ho fantatray tokoa fa masina ianao ary mankahala ny ratsy rehetra dia miantso anay mba hibebaka miandry ny famonjena anay amin'ny fibebahana marina sy ankasitranao tsy tianao hibebaka amin'ny fomba ivelany amin'izay fisehoana mahazanak'Andriamanitra ivelany fa fibebahana marina tarihin'ny fanahinao masina ka mamolavola mamorona fo vaovao ary manangana olom-baovao isan'andro isan'andro miara-miaina aminao miara-dia aminao sitraka indrindra tokoa anjakanao anakinay ary azahoanay mandray izany tenao izany dia mitenena fa miainanao izany ny anaran'i Jesosy moratany izany amen. Araka izany ry havana alady fahatelo eo amin'ny advento isika dia tekstatsika androany efa fantatsika rahateo ao Mateo 7:10 takiana manomboka amin'ny 5:10 hatratra ny 5:10. Rehefa hita dia toy izao ny fahateny amin'ny anaran'i Jesosy. Asaiko aminareo marina tokoa amin'izay nateraky ny vehivavy tsy mbola nisy nitsangana izay lehibe ny Jaona Mpanabatisa nefa ny kely indrindra amin'ny fanjakany lanitra dia lehibe noho izy ary hatramin'ny andron'ny Jaona Mpanabatisa mandraka ankehitriny ny fanjakany lanitra dia rombahina ary mpandrombaka mahakasika kely fa ny mpaminany rehetra sy ny lalàna rehetra sy ny lalàna dia naminany hatramin'ny Jaona ary raha mety mandray anareo dia izy no ilay Elia izay ho avy izay manatsofina mety miaino aoka izy hiaino. Amen. Iray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana ho teninao ny fahamarinana. Amen. Ny fiangonana malala ho aminareo ane ny fahasoavana ampiadanana amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompony. Amen. Raha mandinika ireo pericumpa anjarantsika androany ireo isika dia mahita lojika mitohy arak'izay nitarian'ny fanahy masina ireo mpanompon'Andriamanitra nanorona izao pericumpa izao. Misy pericumpa hafa ihany fatatsika fiangonana maro samihafa izay miara-miombana amintsika amin'ny mahafiangonan'Andriamanitra
azy fa ny anjarantsika eto dia ireo faminaniana Isaia teny fampianarana sy fampiomanana amafisiny Petera ary izay fanamarana ataon'i Jesosy arak'izay nivakiana tamintsika teo. Isaia dia nilaza faminaniana mivantana avy amin'ny Jehovah'Andriamanitra. Toa milaza hoe isy zava-baovao hitranga, isy zava-baovao iseho ka hanaovana antso avy fa efa tena an-tongotra mihitsy ka ampirisihana mafy dia mafy ny firenena na ny fiangonana Israely mba hiomana amin'izany ka tsy ho reraka amin'ny fiambenana araka izay contexte misy azy satria tao ambany vahoan'ny fanjanakany izy tamin'izany. Izany teny faminaniana izany koa izay efa niariary tao mason'ny Petera. Raha mamaky andininy mialohan'io anjarantsika eto io isika. Niariary tao mason'ny Petera ny fataterana izany faminaniana Isaia zany. Raha tokana tany an-tendrombohitra izy nitomboka nahita an Jesosy niova-tany teo izy ary tsy adinony Petera mandrakizay zany ka hanaovany fampianarana sy fampiomanana, fampiorenam-pinoana mafy ho an'ny fiangonana izay nanoratany izao hoe manana ny teny mafiorina kokoa isika ka aoka isika hiahery amin'izany. Ary raha mandinika izany isika dia manao tsara hoy Petera. Mafiorina ary mafiorina kokoa izany teny faminaniana izay anjarantsika izany. Dia Jesosy no manao fanambarana kosa amin'izao teksta anjarantsika eto izao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia rombaina ary mipandrobaka makazy kely ary raha mety miaina nareo hijaona mpanao batisa izay efa niseho teo aminareo ilay Elia ho avy. Ina daholo no afatry ny fiangonana ho antsika amin'izany. Raha milaza Jesosy eto hoe araka ny dikateny voentsika tamin'ny Severa teo hoe ny fanjakan'ny lanitra dia rombana dia etsika teo hoe manam-pahavalo ny fanjakan'ny lanitra ary tena amin'ny rombaka na amin'ilay fanambarana azy teo hoe violence amin'ny violence ny fahavalon'ny fiangonana miezaka izay andevenana izany finoan'ny fiangonana izany. Manam-pahavalo ny fiangonana ary hitatsika ankehitriny miariary amintsika mihitsy izany. Miverimberina tokoa ny tantara, miverimberina tsy mijanona. Sahala amin'ny ampianaran'ireo teolojiana antsika hoe misy tantara mitranga, misy eo dia misy fiafarany, dia misy dingana vaovao indray ny tantara dia misy fiafarany. Dia izany trangan-javatra izany no tranga ankehitriny. Ny fahavalon'ny fiangonana marina fa mitohy tsy mijanona miasa kanefa amin'izao fotoana izao raha efa lefa izy tamin'ny fotoanan'ireny communisme sy ny marxisme izay fantatsika loatra reny fa niady filoamanaina mihitsy ireo tompona raikitra tamin'ireny mba hanafoanana ny finoana kristiana na ny kristianisme tamin'ny fotoana ka tsy naharesy azy ankehitriny miseho amin'ny endrika hafa indray izy dia miady mafy tokoa ary sarotra. Hitatsika ny filozofy maro mitranga ankehitriny maneho hevitra fanoherana ny fisian'Andriamanitra zany.
hitantsika amin'ireo karazana boky soratan'ireo karazana humaniste maro samihafa manindraindra ny maha-olombelona ka milaza fa tsy noforonon'Andriamanitra izany izao tontolo izao sy ny olombelona ary manana hevitra mafonja mihitsy ka raha miroro saina ny kristianina dia lavo tokoa sy ny sisy. Raha tsy aka ohatra fa lavitra fa milaza hoe io resaka laïcité de l'État io dia zava-dehibe anankiray entina andravana ny finoana kristianina. Maro ny fitaovana sy ny momban'ny satana manitaka ny finoantsika sy manozogozona izany mba hialantsika amin'ny finoana kristianina. Fa indrindrindrindra ny sarotra dia ilay fanafiana ataon'ny satana ao anatin'ny fiangonana mihitsy. Ireo karazam-pinoana maro izay mitranga ankehitriny amin'ny alalan'ny fampianaran-diso no amitahana ny zanak'Andriamanitra mba hiala ao amin'ny fiangonana ka hanaraka ny fampianarana sambo. Amin'ny alalan'ny hira izay toa marina sy mahafinaritra mihaino azy, nefa raha mandinika tsara ny zavatra lazaina dia fampianaran-diso tsy misy ohatr'izany no avoaka. Amin'izao krismasy izao malaza mihitsy raha tsy afa-tsy hira anankiray ohatra isika mahafinaritra atsika ny mihain'ilay hira anaovan'ireo karazana korana maro ankehitriny hoe Mary Didiunao. Maro tsika mahay io. Nahoana no anontanianao Maria hoe fantatrao hoe fa zanak'Andriamanitra, fantatrao hoe toy izao ny tena io zanako. Efa efa nambara tamin'ny Maria tsara fa io zanako ao io dia izao araka ny fanambarana ny anjery azy. Sambatra eo ozo anjery mihitsy Maria. Dia izany zavatra maro samihafa. Fa raha tsy mitandrina isika mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra dia voafitaka sy voafantitra eny. Ary anankiray amin'izay fampianaran-diso izay tokony eritreretantsika indrindra dia ny fampianaran-diso momba ny hoe eo amin'ny famonjenantsika zanak'Andriamanitra dia miara-miasa amin'Andriamanitra isika manatanteraka amin'ny famonjenantsika. Fandrika tena fandrika izay apetraka satana ary efa tena tafiditra ao anatin'ny fiangonana mihitsy izany ankehitriny no hoe synergisme amin'ny famonjena ny zanak'olombelona. Miseho tahaka an'izao izy io. Ianao izy dia mpanota. Ary rehefa mpanota ianao dia ampiasai ny soratra masina no mamarinina maimaim-poana ianao. Ampiasai ny fampianarana izay mivoaka avy ao amin'ny soratra masina hoe mpanota zato isan-jato ianao dia amarinina zato isan-jato. Ka rehefa marina zato isan-jato ianao dia anjaranao amin'izay ny manamasina amin'ny tenanao rehefa iseho ny tenan'Andriamanitra. Dia toa marina zany ho isika hoe inona ny diso amin'izany. Fa ny diso amin'izany dia izao. Na hanao inona isika amin'izay ezaka ataotsika amin'izay lalàna foronon'ny saina maha-olombelona atsika na alaina avy amin'ny soratra masina azy ka entinao hitady ny fahamasinana isehoanao anatrehan'Andriamanitra dia tsy misy ny azon'Andriamanitra ekena mandray azy. Ary tena tafiditra amin'izany fiangonana ankehitriny fa mamorona karazana lalàna maro samihafa mba entina ampidirana kristianina hoe izao tsy maintsy lalana alehanao. Rehefa kristianina dia izao ny toetrany, rehefa kristianina dia izao ny fombany, rehefa kristianina dia tsy maintsy izao ny zavatra ataony raha hanao asa tsara, raha hanao asa soa izy. Dia toy ny mampiditra ny kristianina ao anaty lasitra anankiray ka raha tsy izay no hita
voaka ny fiangonana dia todiso izy. Za tsy miteny hoe tsy tokony ianao ny fahamarinana ny kristianina, nandeha amin'ny zavatra mahavoafady azy ny kristianina, tsy izay. Fa raha ataonao lalàna apetraka ambony soroky ny kristianina, vao miainga ny asa tsara na asa soa ataonao raha ho an'ny mpiarabelona aminao hoe Lotera, azon'Andriamanitra ekena ihany. Fa raha hitady fahamasinana ho eo anatrehan'Andriamanitra dia fahatosinana. Fa izao ny fampianarana marina araka ny soratra masina. Rehefa mahatsiaro ny tenanao mpanoty ianao, araka ny tenin'Andriamanitra nitoriana taminao, dia maneke fa mpanota. Ary raha hibebaka ianao dia maneke ny asan'Andriamanitra izay ataonao. Fa izy rery, ary izy rery ihany no mahatateraka ny famonjenana. Tsy hanananao anjara fa vokatry ny fitiavana. Antsika ihany manko ilay hoe sola grâce ahy, kanefa tsy eketsika amin'ny fahafenona fa andraisantsika anjara araka ny hevitritsika famonjena ilay fahasoavan'Andriamanitra. No hamarinina isika ary no hamasina isika. Izay ny fampianarana maro. Izay ny fahasoavan'Andriamanitra. Ary izay ny takomany ilay Satana tsy ho takatry ny saina kristiana. Samihafa araka ny fampianaran'i Jesosy amin'ireo virjina 5 sy 7. Samihafa ny olona miaina ka mahatsiaro hoe voavonjy aho satria no hamarinina ary no hamasinina. Sy ny olona miaina hoe no hamarinina dia andehana maso-tena. Samihafa ny fomba fiainana sy ny toe-piainan'ny olona izay mandeha amin'izany lalana. Samy virjiny izy, samy tafihinana mamadio, kanefa ny an'ny anankiray navelona dia lasa izy mitady fahamasinana ho azy. Fa ny anankiray izay mahafantatra hoe sady no hamarinina no hamasinina dia miaro ny fahamasinana izy raha mivoaka ny fiangonana. Miaro izany toy ny anak'Andriamaso. Ary ny fiarovana izany dia ny fiantsony isan'andro fibebahana ao anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina izay ampanjakany ao anatiny ka azahoany manatateraka amin'ny fahitsy-po izay lalana hitondran'Andriamanitra azy. Fa raha ianao mitady ny fahamasinana amin'izay heveronao azy, dia fantary fa zioga mavesatra tsy zakanao koa ny lalana andehananao. Samy manao asa soa, samy manao asa tsara, fa ny anankiray hitarian'ny fanahy masina azy dia azon'Andriamanitra ekeny, satria izy ihany raha teo ny fanahy masina azy. Fa ery tsy nandray ny fahamasinan'Andriamanitra azy dia zava-poana ihany miezaka atao. Ary izay no mahatonga an'i Jesosy miteny eto hoe toy ny miteny izao ny Jesosy hoe aminareo rehetrarehetra ireo tsy misy lehibe tahaka an'izao, tsy misy marina tahaka an'izao, tsy misy masina tahaka an'izao. Tsy sanatria akory Jaona ny tokamonina tany anefitra ny fady ny hanina fihinana izao tontolo izao, tsy nisotro ny rano fisotro n'izao tontolo izao, tsy nanao ny fomba n'izao tontolo izao, na masina azy, na mahamarina azy. Fa hatrany an-kibon-dreniny azy izy dia efa nitendren'Andriamanitra ho tahaka ny Nazirita. Natokan'Andriamanitra ho azy. Dia izay fahamasinana izay notaloviny izao. Kanefa ny antsoina, ampitiavana, ampanetretena ny firenena Israely, mibebahy ianareo, fa ho avy fanjakan'Andriamanitra. Ary araka ho fanamariany izany antsika teo, mpirahalahy izy. Tsy amin'ny mampirahalahy azy anefa amin'i Jesosy, no antony amin'ny diderany Jesosy azy. Fa ilay fanetretena sy fitandronan'ny fahamasinan'Andriamanitra izay tao amin'izy, ny roalahy, dia samy nanatateraka izay asa misiona nampanaovina azy, dia izay no hidirany Jesosy azy. Tsy nanamary teny izao, tsy nanamasina ny tenany amin'izay ezaka nataony izao, ka nanava tena hoe zaty
efa manana degré ampinoana sy fahamasinana tahaka izao ianareo reo dia izao no tokony ho ataonareo sy izao no tokony ho ataonareo antso ao fitiavana asa soa ao fitiavana vokatra ny fanan'Andriamanitra ao anaty nataon'izao iderany Jesosy azy hoe mahery ary lehibe indrindra amin'izay naterako ny vehivavy. Anaty fahatelo amin'ny advento isika miomana fomam-panatsiny miandry ny famonjeny tompo. Anankiray mahalehibe an'izao ihany koa araka ny idiran'i Jesosy azy dia ny nanambarany ny fiavian'ny tompo ary nanoarany Jesosy azy tahaka ny Elia. Ny zavatra vitany Elia eo amin'izay faminaniana nataony dia ilay asa mahagaga namonjen'Andriamanitra ny Israely ao anatin'ny fahotany ka amin'ny alalan'ny Elia Jehovah Andriamanitra no naneo maromaro nateo mason'ny Israely hoe fidianareo an'io fa raha ibala sy ny mpaminany no tianareo arana dia manara azy fa raha Jehovah Andriamanitra izay efa nanavitra anareo hatramin'izay dia manara azy dia nanao zava-mahagaga naneo ny voninahitr'Andriamanitra sy ny fahasoavany Elia ary izay koa no ataon'izao mibeba fataro ny fahotanareo ry Israely ary tao anatin'izany nahazo ny anjarany hatramin'ny fariseo sy ny tompo fanjakana rehetra tsy ny hafidianana mibeba amin'ny fahotanareo fa indro efa akaiky ny Mesia eo ampototry ny hazo ny famaky dia mitranga tokoa ny famonjen'Andriamanitra. Isika miaina amin'ny fibebahana fa izany no loha hevitra amin'izao alahady fahatelo izao. Miaina amin'ny fibebahana takian'Andriamanitra dia mametraka antsika hanana anjara amin'ny asa tsara, asa soa ny tanterahany jaona Andriamanitra. Ny voalohany indrindra amin'izany dia isika mibebaka amin'izay tokony manjara fibebahana marina ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra ka ahafantaran'ny olona tokoa fa olona mandeha amin'ny fahazavan'Andriamanitra isika. Raha amin'ny fibebahana marina ataontsika amin'ny fitandrovana izay fanamarinana sy fanamasinana ataon'Andriamanitra atsika no izorantsika dia tsy maintsy handeha amin'ny fitiavana sy ny fanaitrehan-tena tahaka an'izao isika ka tanteraka izay mahazanak'Andriamanitra miasa ho amin'ny famonjena izao tontolo izao tahaka an'izao. Hoy Paoly raha mamaraparana izao ten'Andriamanitra izao tsika any Koritiana voalohany any amin'ny ndiny fahinam-roapolo sy manaraka any. Hevero ny fiantsonanareo rahalahy izay mba nofidian'Andriamanitra fiangonana Korinto io, fiangonana ankehitriny io. Mba tsy hisy nofo fa azo irehareha ao anatrehan'Andriamanitra amin'ny asa soa izay ataony tiantenena amin'izany. Fa hevero ny fiantsonanareo rahalahy izay mba nofidian'Andriamanitra fa avy amin'izany no nanaovana anareo ho ao amin'ny Kristy Jesosy izay nataon'Andriamanitra fahendrena, fahamarinana, fahamasinana ary fanavotana ho antsika. Ny dikan'ilay hoe hevero rahalaliana dia hoe hifantoha. Aoka hifantoka amin'izay nataon'Andriamanitra hivoa mampanahintsika. Ilay Jesosy Kristy andrasantsika, mahdodina antsika io, anaovantsika hira isan'andro. Aza ela re, io no nataon'Andriamanitra fahendrena, fahamarinana, fahamasinana, fahavotana ho antsika. Mba hiaina amin'izany fibebahana marina kasitrana izany ilay isika ka amin'ny asa soa,
amin'ny asa tsara izay ataontsika dia ho zanak'Andriamanitra mahataperaka izany tokoa. Tarihiny fanan'Andriamanitra fa tsy tarihan'ny fihetsem-po na izay fiheveran-tenantsika. Andeha mandrakariva ao amban'izany fitariana fanahy masina izany ka ahitana izay efa natolotr'Andriamanitra antsika, ny fahamarina, ny fahamasinana. Andeha amin'ny fahendrena mahataperaka ny fanavotana antsika. Raha mamarana azy eo amin'ny andiny manaraka eo Jesosy dia hoy izy ny fahendrena tsy maintsy hamarina ny asa. Raha amin'ny fahendrena olombelona nanaovanao ny asa tsara, fantaro fa tsy azo sitraka ianao. Fa raha amin'ny fahamarinan'Andriamanitra, amin'ny fahamasinan'Andriamanitra nao amin'ny asa tsara, tsy maintsy hamarinan'Andriamanitra ary mamarina izay olona anaovanao asa soa sy asa tsara aminao ianao. Mampahirezin'Andriamanitra amin'izany ianao isika ka mandra-piavo ny tompo hitandrina ary bebaka mandrakariva arak'izay hitariny fanan'Andriamanitra antsika. Vondaitra anie ho an'Andriamanitra raha isanakaro fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ao mandrakizay. Amen. Raiso ny fidana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra iray, ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ao aminareo rehetra rehetra.